Fifaliana hatrany no hitsidihana ny tokantrano indray ry rahalahy sy anabavy malala, ao anatin'izao fotoana manokana iarahantsika mivavaka izao. Andaontsika hiaraka hiombom-bavaka. Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra lehibe tokoa Ianao. Andriamanitra tsara Ianao, ilay antom-pisianay. Ankehitriny dia mamindrà fo, mamelà ny helokay tsirairay avy, ary mitondra am-bavaka manokana indray izahay ho an'ny namanay Rinah izay nahatsiaro fa namaly ny vavaka sy ny hetaheta izay noentiny teo aminao izy. Andriamanitro ô, manolotra ny saotra sy ny dera ary ny laza ho Anao izy. Ary ankehitriny, dia aoka ho tsapa mandrakariva fa Ianao dia tia azy, Ianao dia mikarakara ho azy, ka n'inon'inona zavatra ataon'izany mpanomponao izany dia hanome voninahitra Anao ary ho tsapany hatrany ihany koa ny fahatsaranao. Dia raha misy ihany koa ireo namanay izay nahatsiaro ny valim-bavaka, raiso Tompo malala izany fisaorana atolotr'izy ireo izany ho fanatitra ankasitrahanao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anonona sy angatahana ny vavaka. Amen.